Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitra. Mahay ny zavatra rehetra Izy. Izany lohahevitra izany no tiako indray mba hanasana anao hiaraka handinika amin'ity androany ity. Ry mpiara-midinika namana isany, tena faly ny fo fa tafahoana soamatsara indray isika amin'ity maraina ity. Tsisy hoe herintsika na tanjakitsika fa teo mandrakariva ny fitantanan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy. Koa andeha hifampiarahaba isika, koa amin'ny alalan'ny hofahofa-tanana no hifampiarahabantsika sady hitsikitsiky no hifampihaonantsika indray amin'izao ora izao. Ny fiadanan'ny Tompo anie ho aminao hatrany hatrany. Andeha hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Ray be fitiavana o, Handinika indray ny teninao izay ankehitriny, mino izay fa manan-kambara aminay ianao, ary izahay kosa vonona hihaino izay tianao hampitaina aminay. Misaotra tamin'ny fitantananao tamin'ny lasa rehetra, ary matoky izahay fa nitantana ny fiainanay tamin'ny lasa ianao, ka mbola azonay antoka fa mbola hitantana ny fiainanay amin'ny ho avy. Apetraka am-pelatananao izao fotoana sarobidy izao, mamelà ny helokay sy ny tsy fahatanterahanay, ary aoka mba ho vita fihavanana aminao izahay. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitra amin'ny teny vahiny moa ilay hoe Tsitoha dia lazainy hoe Pantokrator, Pantokrator, tena milaza hoe manana ny hery rehetra Andriamanitra. Manerana ny Baiboly dia mahita ny herin'Andriamanitra mahagaga isika. Mahita ny herin'Andriamanitra mahatalanjona isika. Betsaka ireo tantara izay maneho ny herin'Andriamanitra raha tsy hilaza fotsiny ny Genesisy toko voalohany isika dia ny famoronana izay nataon'Andriamanitra izay mahagaga. ny famoronana nataon'Andriamanitra. Andriamanitra manana ny hery rehetra, Andriamanitra manana ny fahefana rehetra. Izao no voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko faha 11. Apokalypsy toko faha 11. Ka ny andininy fahafito ambin'ny folo. Hoy ny voalaza ilay teny nanao hoe nanao hoe misaotra anao izahay Tompo ô Andriamanitra Tsitoha, ilay ankehitriny sy taloha, satria efa nasehonao ny herinao lehibe, ka efa manjaka Ianao. Ireo loholona 24 izay nipetraka teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra teo anatrehan'Andriamanitra, ka nikohaka ny hivavaka tamin'Andriamanitra no nanao izany fanambarana izany. teo anatrehan'Andriamanitra, Andriamanitra Tsitoha, Andriamanitra manana ny hery rehetra, ilay Andriamanitra ivavahantsika. Ao amin'ny Jeremia toko faharoa amby telopolo, ao amin'ny bokin'i Jeremia toko faharoa amby telopolo, ka eo amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo sy ny manaraka dia izao no voalaza ilay teny. Hoy izy hoe, Indrisy Jehovah Tompo ô, Indro Ianao no nanao ny lanitra sy ny tany tamin'ny herinao lehibe sy ny sandrinao nahinjitra, ary tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao. Mamindra fo amin'ny arivoarivo Ianao, ary mamaly ny heloky ny ray hatramin'ny tra ray eo an-tratran'ny zanany mandimby azy, dia Andriamanitra lehibe sy mahery, Jehovah Tompon'ny maro no anarany. Lehibe amin'ny fisainana sy mahery amin'ny atao, fa ny masonao mibanjina ny alehan'ny zanak'olombelona rehetra mba hanome azy araka izay lalany avy sy araka ny asany. Ry mpiara-midinika namana, manana ny hery mahagaga Andriamanitra. Izao no voalaza ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko voalohany ka ny andininy fahafito amby telopolo. Filazantsaran'i Lioka toko voalohany ka ny andininy fahafito amby telopolo. Hoy izy hoe, Fa tsy hisy tsy ho to, tsy ho tanteraka ny teny nataon'Andriamanitra. Averiko indray mandeha. Fa tsy hisy tsy ho tanteraka ny teny rehetra. ataon'Andriamanitra. Izany no teny fampanantenana nomena an'i Elizabeta izay efa antitra noheverina ho momba tsy niteraka kanefa nitoe-jaza izy. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehovah va? Ao amin'ny Filazantsaran'i Matio toko fahasivy ambin'ny folo. Filazantsaran'i Matio toko fahasivy ambin'ny folo ka ny andininy fahenina amby 20 dia izao no voalazan'ny teny. Ary Jesosy nijery azy ka nanao taminy hoe, Tsy hain'ny olona izany, fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Izaho ity, ianao, voafetra ny fahalalanao. Fa izay tsy hainao kosa anefa, hain'Andriamanitra ny mahatanteraka azy. Raha ireo andininy vitsivitsy ireo no resahantsika ry mpiara-midinika namana, dia afaka hilaza isika fa mahefa ny zavatra rehetra, manana ny hery rehetra ilay Andriamanitra izay ivavahantsika. Manana ny hery rehetra Andriamanitra. Tsy hain'ny olona fa hain'Andriamanitra. Noho izany, inona moa no manakana antsika tsy hametraka ny fiainantsika eo am-pelatanany? Fa nahoana isika olombelona no misalasala? Inona moa no manakana antsika tsy hiantoraka eo aminy ka hangataka aminy izay rehetra mba hirintsika? Isika no tsy manam-pinoana. Ry mpiara-midinika namana, mahefa ny zavatra rehetra ilay Andriamanitra ivavahantsika. Saingy tsy midika akory izany fa hoe afaka manao ny zavatra rehetra izy. Misy zavatra tsy azon'Andriamanitra atao. Ny voalohany amin'izany dia izao, tsy azon'Andriamanitra atao ny manery anao ho tia azy. Na dia mahefa ny zavatra rehetra aza izy, tsy azon'Andriamanitra atao, efa nianarantsika tany aloha izany. Tsy azon'Andriamanitra atao ny manery ny safidinao. Misy toe-javatra anankiray fantatsika ny tantara ao amin'ny filazantsara Matio toko fahenina amby 20 andininy faha-39. Fiangaviana, vavaka nataon'i Jesosy tamin'ny Rainy manao hoe Raiko ô, raha azo atao dia aoka esorina amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitraponao anie no atao fa ny anao. Nangataka Jesosy, raha azo atao Andriamanitra mba esory ity kapoaka ity, mangidy e, mafy loatra ity, esory amiko izao kapoaka izao, kanefa aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa tsy ny anao. Mazava loatra izany fa raha toa ka nanala an'i Jesosy tamin'io kapoaka io dia ilay Rainy any an-danitra. Manana ny fahefana rehetra Andriamanitra Ray hanala an'izany fa tsy maintsy niaretan'i Jesosy izany. Raha toa tokoa mantsy ka nesorin'Andriamanitra izany dia tsy voavonjy isika. Ka noho izany dia tsy maintsy nisafidy Andriamanitra ny Zanany no nasainy nigoka izany mba hahafahany mamonjy ahy sy mamonjy anao. Fitiavana Andriamanitra. Fitiavana ilay Andriamanitra Tsitoha, mahay ny zavatra rehetra. Hain'Andriamanitra ny mamonjy anao, hain'Andriamanitra ny mamonjy ahy. Ary tiako izany no hampahery anao androany fa omen'Andriamanitra anao ny famonjena. Hivavaka isika. Andriamanitra ô faly izahay fa manana Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra. Eny, ampio ary izahay ho sahy mametraka ny fiainanao eo am-pelatanana. Ampio izahay ho sahy miantoraka eo aminy. Ray ô, inty ary izahay, raiso ny fiainanay. Aza avotsitra aminay ny tanam-pitiavanao. Ka n'aiza n'aiza alehanay, na inona na inona ataonay androany, dia aoka Ianao no Tompo ianteheranay. Dia amin'ny anaran'i Kristy nangatahana izany vavaka izany.